Miarahaba tompoko, dia ny maha samihafa ny erika sy ny orana indray no asiantsika resaka ho amin'ny androany. Karazana orana manify dia manify, mitranga amin'ny vanim-potoana mangatsiaka ny erika na ny oram-piso hoy ny Malagasy. Rahona anelanelan'ny mitsitokotoko antsoina hoe stratus no manome azy. Eo amin'ny habehany sy ny lanjany ary ny filatsahany ety ambonin'ny tany no hanavahana ny maha samihafa ny erika sy ny orana. Manana sava ivo, 200 mikrômetatra ny erika ary 2,5 kilaometatra isan'ora kosa ny hafainganam-pandehany rehefa milatsaka amin'ny tany. 5000 mikrômetatra kosa ny sava ivon'ny orana ary mahatratra hatramin'ny 32 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pidinany ety ambonin'ny tany. Dia ity ary misy fihetsika kely Azahoantsika ny maha samihafa ny erika sy ny orana. Raha mitondra fiara ianao dia jerena avy eo amin'ny fitaratra eo anoloana. Raha miendrika boribory kely ny rano eny am-pandehanana dia erika izay. Raha boribory lehibebe kosa dia orana. Bebe kokoa ny tahan'ny orana raha oharina amin'ny erika fa dia hofantohantsika ho amin'ny anio izany ny mahakasika ny orana sy ny vokatra hoentiny amin'ny fiainana. Ankoatra ny famelombelomana sy ny maha loharanon'ny fiainana ny orana dia manamando ny tany ihany koa izy ka manatsara ny amin'ny resaka vokatra eo amin'ny fambolena. Tsara kokoa ny ranon'orana raha anondrahana voly raha oharina amin'ny ranon'ny paompy. Araka izany ary ny orana dia Midika hoe fihenan'ny vola lany izay heverina hatokana ho an'ny Jirama. Maimaimpoana manko ny orana ary afaka ampiasaina amin'ny zavatra maro toy ny fanondrahana ny voly. Dia manana toerana lehibe amin'ny fahasalamana araka izany ny orana ary manavao ny rivotra ny atôma ao anatiny. Mampihena ny mampihena ny aretin'ny taovam-pisefoana ihany koa tahaka ny Asthme. Amin'ny lafiny iray anefa dia misy ihany ny indro kely. Misy ny vovoka betsaka ao anatin'ny atmosfera ka hita ao anatin'ny orana izany. Eo ihany koa ny avy amin'ny tafontrano. Zava-dehibe araka izany ny fampiasana ny fitaovana isan-karazany amin'ny tafo ireny satria iangonan'ny otrikaretina maro izy. Noho izany, ilaina sy vanona ny ranonorana vao ampiasaina amin'ny Fikarakarana maro isan-karazany ao an-tokantrano. Na eo aza ny tombontsoa sy ny indro kely dia mahaiza manararaotra ny ranonorana e!